Dia hoe ahoana ry zanak'Gasikara, hamitapitaka isika mianakavy, tongasoa daholo isika rehetra rehetra. Alaina ohatra fotsiny hoe ry mijery mpanao baolina isika. Rehefa mamitapitaka be ilay olona eny amin'ny sehatra eny dia mangitangitaka faly be isika mianakavy. Dia ohatran'izay ihany koa isika rehefa miaraka amin'ny olon-tianao dia mila mianatra mamitapitaka ianao. Mampifilafila izany. Alaina ohatra hoe manoroka izao. Isika rehefa manoroka dia ohatran'ny hoe izay fotsiny. Noho izany izany tsy izay fotsiny no ataontsika rehefa ilay mandeha manoroka dia alaina ohatra hoe hampiady molotra ianareo anankiroa dia ampivo ilay somary mifampiraikitra kely aloha ny molotra. Atambatra ny molotrareo dia somary avoaka kely indray avy eo. Mampiady lela indray rehefa mampiady lela somary ahodikodina eo ny lela anankiroa dia somary mivoaka kely avy eo milelaka ny ety ivelany, ivelan'ny molotra ety. Anisan'ny mampifilafila izay. Alaina ohatra indray hoe mampiady orona ianareo anankiroa. Alefaso hoe somary manodikodina orona eo dia mamitaka tampoka indray ianao dia lasa manaikitra tenda indray. Anisan'ny mampifilafila izay. Alaina ohatra indray midina milalao nono ianao. Dia hilalao ny hanaikitra na hilelaka na na ohatra hoe hanotsakotsana ilay nonon'ny olon-tianao ianao. Dia izay aloha no ataonao. Dia iray minitra kely eo indray ianao dia lasa mitsapa tampoka ary amin'ny fean'ny olon-tianao ary. Na koa ohatra ianao lasa mametraka suçon ohatra eto amin'ny tendan'ny olon-tiana. Izay anisan'ny mamitaka izay. Midina indray isika ary amin'ny fory ary na ary amin'ny lataka rehefa ilay hoe hinono. Ny antsika moa izany rehefa ilay hoe hinono dia tsy maintsy hoe mileladelaka foana. Fa mba ampiana ilay izay ilay hoe ao anatin'izay ilay minono izay ianao ohatra dia ampivo an'ilay somary masiatsiaka kely, ohatra hoe minono ianao ohatra dia miala tampoka izany ianao. Na koa ohatra hoe mandrangotra tampoka ilay olon-tianao ianao, na koa ohatra mikapoka tampoka ilay olon-tianao ianao. Izay anisan'ny ilaintsika izany. Na izany na tsy izany ary moa dia mifampiresaha foana ianareo satria misy moa izany karazana olon-tiantsika ilay hoe somary tsy dia tia an'izay na misy olon-tiana somary ohatran'ny kamokamo manana ilay fihetsika ilay hoe tsy dia tia an'ilay izy fa ilaina tompoko ilay mamitapitaka ohatran'izay mba hahazoantsika tsirony. Ho an'ny lehilahy ihany koa rehefa mampiditra ialahy, tsy voatery ialahy tonga dia mitsorapaka be ohatran'ny alika any rehefa ilay hampiditra ny entana fa mba andramo kely aloha ilay lataka ialahy, mba milalolalao kely ilay tapony, ilay hoditra menamena eto aloha eto. Lolololaovy kely ohatran'izao ilay izy amin'iny hoditra menamena iny. Rehefa vita ilay izy dia somary kapokapohy indray ilay izy avy eo rehefa vitan'ialahy. Mandritra an'izay ialahy dia resaho ny vehivavy ohatry ny ahoana ny tian-dry ry kalapiso. Ny tanan'ialahy anankiray moa izany ery mety ohatra hoe milalao ny nono na milalao ny tenda na ohatra hoe milalao molotry ny vehivavy izay tianareo anankiroa. Somary miakatra aty izany ny tanan'ialahy na ohatra hoe milalao ny molotra na koa ohatra hoe milalao ny ravin-tsofin'ny vehivavy. Na koa ohatra mandritra an'izay ialahy hoe manoroka ny tarehin'ny vehivavy na manoroka ny nonon'ny vehivavy. Fa ilay mampifilafila tiako lazaina dia tsy voatery hatsorapaka na koa ohatra hoe mitsorapaka kely ohatran'izay no ataon'ialahy, miditra kely ialahy dia mivoaka dia milalolalao kely ny eto amin'ny tapony eto ialahy, kapokapohy kely ilay hoditra menamena. Miditra kely indray ialahy indroa kely ohatran'izay, mivoaka indray ialahy dia somary ahetsiketsika ialahy ilay hoditra menamena eto amin'ny ivelany eto. Mahazo tsirony ihany koa ny vehivavy amin'izay. Fa ny torohevitra ihany koa atoroko ny vehivavy rehefa ilay milalao, manao izay ahazoan-dry tsirony ny lehilahy dia mila mankafy ndry raha tian-dry koa ny hoe te hahazo tsirony. Tsy maintsy hoe mila mankafy ndry fa raha toa ka tsy mankafy ndry dia tsisy tsirony azon-dry izany eo. Miresaha izany ianareo anankiroa mialohan'ny hanaovana ilay izy dia rehefa avy eo ho hitanareo tsara fa tsy maintsy hahazo tsirony ianareo rehefa mifanaraka ilay zavatra tokony hatao. Ao ve? Mazotoa.